Tao amin'ny distrika ny Tsiombe faritra Androy no nanatanterahana ny fanamariana ny andro iraisam-pirenena entina nenana ny tandindoza sy ny loza voajanahary. Niara-nentana ny rehetra fa ampitomboana ny ezaka entina nenana sy anafoanana ny vokatry ny haitany na ny kere izay ateraky ny fiovan'ny toetrandro any amin'ny tapany atsimon'ny nosy iny. Jemima Radaniela sy Mankra Samoely. Miaraka, ndao anena ny tandindoza sy ny loza voajanahary, io no lohahevitra nentina nanamariana ny andro iraisam-pirenena, entina nenana ny tandindoza sy ny loza voajanahary izay nomariana tany Tsiombe, faritra Androy. Distrika isan'ny miaina ao anatin'ny vokadratsin'ny fiovan'ny toetrandro mora i Tsiombe. Tanjona ho ireo nandray anjara fitenenana tamin'ity lanonana ity, ny ampirindra ny asa ary ny ampitombo ny ezaka indrindra eo amin'ny ady amin'ny kere na eo amin'ny vaholana foezaka izany na lavitra ezaka. Tsika izany mitondra vaholana foezaka amin'ny fanampinany vahoaka amin'ny analany ireny tetikasa mpatsakana rehetrarehetra ireny mba hahafahan'ny vahoaka misitraka an'izay ataoko hoe fanampiana diadiana amin'ny kere tsy fanjarin-tsakafo izay. Ho atevintsika zany fanampiana ho an'ny vahoaka zany satria mihinana zany vahoaka ato anatin'ny distrika efatra ato anatin'ny faritra Androy. Tsy vitan'izay fotsiny fa dia manao fidrafitrasa koa tsika mba hisy fiantraikana ataontsika hoe lovainjafy ny zavatra ataontsika izay no antonaovantsika lalana, nanaovantsika ny fitarena rano, nanaovantsika sekoly, nanaovantsika tolom-pahasalamana sisisisisa makasika ny fandriam-pahalemana ihany koa. Zay rehetrarehetra zay a dia ho tevintsika ihany koa zay a amin'ny fijerena manoka makasika masoboly zay tena ilain'ny olona fotoana zao satria masoboly dia navidy aby na simba tao anatin'ny fotoana rehetrarehetra zay. Milezaka manokana faritra Androy anatin'izany distrika Tsiombe makasika masoboly zay. Mila mpitombona araka izany ireo ezaka efa natao. Manamafy ny mahazava-dehibe ny fampidirana ny réduction des risques catastrophiques amin'ny programme sectoriel sy ny tetikasa maro mba antoko ny fampandrosoana maharitra. Miaramety amintsika ho fampianana ny loza voajanahary izay no lohahevitra entsika anentanana ny rehetra ho amin'ity androandroany ity izay mitodika bebe kokoa amin'ny tokony fiombonan-tsaina sy ny fiaraha-mientana tsirairay ary ny fiarahan'ny mpitsehatra rehetra vatana nakolaka mba hampiaina arak'izay azo atao ny vokadratsy etsika maro no nentina nanamariana izany izay nosokafana tamin'ny karnaval nataon'ireo mpianatra. Ny fanindran-dalana tamin'ity fankalazana ity ihany koa ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny fanasana tanana ka nisy ny etsika fanentanana maro samihafa nanamariana izany. Nisy ihany koa ny fanolorana sakafo ho andro tokantrano marevo. Ny faranana tamin'ny famelabelara-kevitra mikasika ny fampidirana ny fampianana ny tandindoza sy ny loza voajanahary amin'ny politika sy ny tetika sy fampandrosoana moa ny lanonana. Ity fankalazana ity ihany koa dia nahafana nampiatsia fa ny ady amin'ny fiovan'ny toetrandro sy ny fampianana ny tandindoza dia isan'ny ady iraisan-drehetra tsy eto Madagasikara ihany fa maneran-tany mihitsy.